Mbola tsara vahoaka malagasy jiaby tsy vaky volo. Mbola tsara tsika jiaby. Fa maro raha mandalo anatin'ny facebook ato. Maro polemika mandalo anatin'ny facebook ato. Hitantsika raha mandalo reny anatin'ny facebook ato. Momba ny colonel, momba ny aty, hitantsika jiaby zaka reo jiaby e. Vahoaka malagasy, tany jiaby tsy maintsy misy mamady- tsy maintsy misy mpamadika, na aiza tany andehananao, na aiza tany andehananao, io tsy maintsy misy mpamadika. Na iza mitondra eo, na iza olo mitondra eo, tsy maintsy misy mpamadika. Zay aza adino raha teneniko zany. Io tsy maintsy misy mpamadika. Oka zava-tsara zany. Vao tsy ela hitantsika fa hoe zanaka an'i Kadhafi, zanaka Muammar Kadhafi ny Libye no voniandreo. Iza olona namono anazy? Mbola mpamadika. Olo mpamadika foana. Azonareo tsara zany? Tany jiaby misy mpamadika. Io aza adino fa anjarantsika vahoaka, anjarantsika vahoaka no miaro olo mitondra antsika. Azonareo tsara zany? Tany jiaby misy mpamadika fa anjarantsika vahoaka no miaro olo mitondra antsika. Hitantsika zaka nandalo teo anatin'ny facebook ao a colonel Patrick, colonel Patrick, zaho tsy mahay colonel Patrick, zaho tsy mahay nanazy, fa zaho koa mba ampitako koa, zaho koa hiresaka hoe karakôry marina izy. Colonel Patrick. Raha ohatra anao Colonel Patrick, marina fa anao tia Madagascar, tianao marina le Madagascar, ary tianao marina Madagascar hiova. Amin'anakay zaho manokana, tsy hitako antony nahatonga anao anao nilefa. Tsy hitako. Raha ohatra tianao marina Madagascar, tsy hitako antony hoe anao nilefa niala Madagascar. Fa misy impiry anao niala Mada- nilefa niala Madagascar? Tamin'ny andron'i Andry Rajoelina anao fa nilefa. Izeo koa anao nilefa. Tsy hitako antony mahatonga anao milefa miala Madagascar. Ary Colonel Patrick, anao manana numéro-n'ny téléphone filoham-pirenena. Anao manana numéro-n'ny téléphone filoham-pirenena. Raha ohatra misy raha mandalo, anao tokony mitelefaony anazy, ô ralay, eh ralay, Mickaël, zaho maheno zaka mandalo, maheno feo mandalo fa hoe. Zaho mila samborina. Manino anao Patrick manino anao tsy mitelephone anazy kanefa nareo olo niaraka niasa anareo man fa manana numéro ny telephone afaka mifampiantso fa anao tonga de efa lasa anao de aty andafy aty anao miteny hoe ha misy mafia ha zaho tsy miaraka mia zaho tsy miaraka miasa amy mafia ha Zaho tsy miaraka miasa am mafia an! De anao miteny hoe ha tsy colonel Mickael no ratsy fa olona manodidina an'i colonel Mickael no ratsy. Raha olo vendrana tokony mahatsapa an'zany. Hoe zaho tsy mila miaraka miasa, zaho tsy miaraka miasa am mafia, ary tsy colonel no ratsy fa olo manodidina ny colonel no ratsy, azonareo tsara aza ka teneniko zany, kanefa ia olo niaraka niasa tam colonel io teo. Tsy Patrick io, io colonel Patrick io niaraka niasa taminazy teo, izy zany no ratsy. Ok azava tsara le resaka hoe tsy colonel Mickael no ratsy fa olo manodidina an'i colonel Mickael no ratsy, kanefa izy niaraka niasa tamin'i colonel Mickael. Iza zany rô tena ratsy? Colonel Mickael, zao raha ambarako anao, zaho tsy mahay anao, zaho tsy mahay anao, zaho tsy mahay, non colonel ia Patrick azafady, Colonel Patrick, zao tsy mahay anao. Fa anao no niteny, namoaka le teny hoe tsy colonel Mickael no ratsy fa olona manodidina anazy no ratsy, kanefa anao niaraka niasa taminazy teo, zeo anao nipitsika, iza no ratsy? Iza no ratsy? Colonel Patrick, zaho tsy mahay anao, anao tsy haiko, Nata zaho tsy mahay colonel Mickael, zaho tsy mahay anao, zay tsary niresaka, zay ndraiky colonel Mickael zay tsary niresaka, zay tsary niresaka. Zay ndraiky Mickael tsary niresaka fa anao anao colonel Patrick anao mitsy no tena misy problème ny fa anao fa nilefa voanalohany tamin'ny andro Rajoelina teo anao fa nilefa Hitantsika jiaby zany. Anao nilefa, anao nilefa, taty anao nitatatata, anao nitatatata anao an, raha fa navy niongana Andry Rajoelina, nipody anao, hitan'olo jiaby anao nipody, zeo koa anao Mbola nilefa koa anao, mbola aty koa anao mila mitatatata, ampy anay zay, aty koa anao mbola mitatatata, mbola mitovy le raha nataonao taloha tany iny, ataonao ty, hoe tsy Andry Rajoelina no ratsy. Fa Mamy Ravatomanga ndraiky olo manodidina ananazy eo, izy eo koa mbola apodinao ndraiky. Fa tsy Mickaël no ratsy fa olo manodidina ananazy eo. Zaho tsy miaraka miasa amin'ny mafia. Anao mihitsy no tena mpamadika. Anao tsy miaraka miasa amin'ny mafia. Fa anao miara miaraka miasa amin'olo namono malagasy. Namono Madagascar fa hoe masina ny tanindrazana. Anao mitsy no tena ratsy. Ke zay mangataka aminao, anao aza mipody a Madagascar any fa vahoaka malagasy miamby anao. Anao mbola miteny anatin'ny video nao fa hoe misaotra ny garde du corps nakay roalahy hoe tohizo, iza ma garde du corps nao? Colonel Patrick, iza garde du corps resahinao io? Garde du corps complice raika aminanao? Complice raika aminanao? Anao tafitsoaka fa garde du corps nao mbola izy ao Madagascar ao io. Ary raha ohatra tadiavinay garde du corps nao mbola ho hitanay. Colonel Patrick, Basec cinéma nareo, manipulation nareo, satria nareo mahita fa hoe malagasy mety tazomina am resaka resaka sentiment, fa sentiment tamin'ny Andry Rajoelina tsy miasa aminay. Sentiment ny Andry Rajoelina tsy miasa aminay ary zany mihitsy no nahatonga zahay zay niady jusqu'à izy niala am pouvoir io fitondrana io. Sentiment nareo entinareo am vahoka malagasy mody malahelo mapalahelo tsy miasa aminay. Sentiment mapalahelo mody malahelo sady mapalahelo tsy miasa aminay zay tsisy tsy manana sentiment malahelo amin'iza n'iza na tanao colonel Patrick zaho tsy manana sentiment aminao zaho tsy vadinao zaho tsy manana sentiment aminao Patrick colonel Patrick. Zaho tsy vadinao pory zao Luc Hervé, vadinao no manana sentiment aminao, zaho tsy manana sentiment amin'iza n'iza, na de zanako naterako aza mbola teneniko tsara, na de zanako naterako fa raha ohatra manano raha tsy mety, tsy mety. Hita masoko zaho tsy manana sentiment aminazy. Ok hazava tsara. Na havako aza, havako raha ohatra manano raha tsy mety, zaho tsy manana sentiment aminazy. Ke anao colonel Patrick, anao mila mila Mi-jouer. Anao zany mila misaoma hoe sentiment am vahoaka malagasy. Ah ry vahoaka malagasy ah nendroany zao zao hiresaka aminareo zao tsy tokony res zay tsy mila sentiment nao. Sentiment namono vahoaka malagasy. Avy amin'io sentiment io namono vahoaka malagasy. Oka zava-tsara aminao pory zany colonel io. Oka zava-tsara aminao pory zany colonel Patrick a. Sentiment io na namono vahoaka malagasy ary sentiment io natonga fitondrana an'i Andry Rajoelina naharitra teo io sentiment io fa zay tsy sentiment pory ny aminao. Ny aminao colonel dejà anao fa tsy colonel zay tsendrika aloha raha ambarako anao colonel Patrick anao fa tsy colonel anao zeo tonga aty andafy aty anao mila mi changer de métier enao anao mila miova asa satria tsisy angalanao ho colonel aty, colonel nao ta Madagascar tany fa aty tsisy colonel nao aty, ok zava-tsara pory aminao zay Patrick a, ainay ne zaka tianareo atao e, ainay tsara ne zaka tianareo atao e. Anao colonel Patrick anao colonel pory io ay anao colonel pory e ainay ne zaka tianao atao e ainay zaka tianareo atao e zaka tianareo atao azonareo tsara tsy tianareo tanindrana mitondra voanalohany zay Colonel Patrick Pory ty raha ohatra tsisy olo masaky miteny anao hoe anao colonel Patrick Pory zao Luc Hervé miteny anzany ainay ne zaka tianareo atao e anareo tsy faly mahita hoe tanindrana mitondra fa oka zavatsara pory aminao colonel e kindrindreninao anao an Fa io colonel Mickaël io tsy avelanay. Io tsy avelanay, tohananay io. Oka zava-tsara pory aminao kindindreninao anao. Colonel Mickaël io tsy avelanay io. Tohananay io jusqu'am farany. Fa anao tsy mila anao zay mipody a Madagascar agny kindindreninao pory anao. Kolonely Patrick, kindindreninao pory anao, zao Luc Hervé miteny an'izany, kindindreninao pory anao, e kindindreninao pory miaraka amin'olo miaraka aminao, fa io Colonel Mickaël io, io tsy avelanay io, zaho fa niteny anao Mickaël anao tsy mila pody afara fa raha mipody afara anao éliminer-nay e tengoneninao anao colonel Patrick zay tsy mila olo traitre efa ela hainay tsara Fa anareo mila amadika ny colonel nay, anareo mila amadika ny filoham-pirenenanay, e kindindreninao anao, apodiko matetika kindindreninao anao, zay tsy miala amin'ny filoham-pirenenanay io Mickaël io, na iza olo miaraka pory aminao kindindreny ty, anao colonel mi Patrick, na iza olo miaraka aminao, na iza olo miaraka aminao, oka zava-tsara pory aminao fa anao olo traitre pory, ary colonel Mickaël io tsy avelanay. Oka zava-tsara pory aminao zany. Efa indroa anao nilefa Madagascar. Indroa anao nilefa Madagascar. Oka zava-tsara pory aminao fa tsy adina porinay eh. Indroa anao nilefa Madagascar. Oka zava-tsara pory aminao eh. Fa oka zava-tsara pory aminao. Na ino raha mandalo na ino raha mandalo ataonareo bory zany am boalambo reo mitetika anareo fa hoe ha asorintsika ataontsika zay mampiala an'ity colonel ty Mickaël ty mba misy eto tsisy bory zany zay tsy mila bory zany am boalambo mitondra firenena Madagascar tapitra zay. Ok azava tsara zany zao Luc Hervé miteny an'zany zay tsy mila bory zany ny Ravalomanana ny Hery Rajao ny Hajo ny iza n'iza mitetika fa hoe han. Asorina ty colonel ty, atao ze ampa ampiala an'ity colonel Mickaël ty, de hoe anareo bory zany mila hitondra io firenena io, tsisy koa eto. Ok azava tsara pory aminao zany colonel Patrick. Tsisy itondrasanareo bory zany pory eto. Ampy anay zaka nataonareo. Ampy anay zaka nataonareo nandritra ny firy taona. Ampy anay zaka nataonareo zay izy eo fa mahay. Zay tonga saina. Ke zeo raha ambarako anao colonel. Anao colonel Patrick mipetrana anao aty andafy aty fa zay koa miamby anao mipetrana anao aty andafy aty fa zay koa miamby anao fa ty misy hafatra mandeha am filoham-pirenena Mickael Andriamatoa filoha Mickael Hitanareo io colonel io, Patrick io, miasa loha izy io am vadiny, ameo am vadiny passeport na visa andehanany vadiny, raha ohatra ilainy vadiny zay, satria io mampikapokapoka anazy io. Fa zay miamby anao colonel anao colonel Patrick zay miamby anao atsika samby andafy eto fa zay miamby anao cinéma nao ataonao am bory zany miaraka aminanao fa tsy ataonao aminay zay boka am faritra zay raha ambarako anao tengoneninao anao Zay raha ambarako anao tengoneninao anao colonel Patrick io. Cinéma nao miaraka am borizano miaraka aminanao ataonareo anareo samy anareo. Fa io colonel io io tsy ambelanay miala eo io. Io tsy ambelanay miala eo io zay boka am faritra. Na ino raha ataonareo, anareo jiaby niaraka tamin'i Andry Rajoelina, na ino zaka ataonareo jiaby fa io tsy ambelanay io, io tsy ambelanay io. Zay raha ambarako anao tsara zany colonel, tengoneninao anao, apodiko aminao tengoneninao anao, atsika samby andafy eto, eto atsika mifankahita pory eto. Zay miamby anao. Anao andrasanay. Anao colonel Patrick. Anao andrasanay. Miaraka amin'olo miaraka aminao jiaby. Anao andrasanay. Fa anao tsy ambelanay ianao mipetrapetraka foana. Cinéma-nao fa nataonao. Voaroaka anao Fa nipody anao, zeo koa anao mila manano cinéma anao, zay miampory anao kindindreninao anao. Zao Luc Hervé mihitsy miandry anao. Fa io colonel Mickaël io tsy ambelanay. Na ino mipoaka io tsy ambelanay. Zao fa niteny colonel Tsy maintsy mandroso anao. Na tianao tsy tianao tsy maintsy mandroso anao. Ataonao mission nao. Zay afaranao. Fa raha fa mipody afara anao, anao éliminer-nay. Tsy maintsy mandroso anao, zay afaranao. Zahay afaranao, tsy maintsy mandroso anao, tsisy mipody afara eto Andriamatoa Filoha Mickaël, tsisy mipody afara eto, fa reto traitre reto efa ela reo io Io fa fomba fiadindreo. Raha vao hoe misy tanindrana tonga eo amin'ny fitondrana karaha zaka nataondreo tam Zafy Albert a! Hitanareo zaka nataondreo tam Zafy Albert a! Zafy Albert tonga a! Nony izy dindery tonga de efa a! Andao na miala fa ndraiky ty io tsy miala. Oka zava-tsara pory aminao zany colonel Patrick, kindindreninao anao. Apodiko ndraiky, mipody foana le raha, kindindreninao anao. Mickaël io tsy miala eo. Ary zay mila tetezamita ty mandeha dimy taona fa tsy roa taona, dimy taona karaha nataony io borizany amboa lambo ray Andry Rajoelina iny. Dimy taona ilainay satria roa taona tsy mahavita raha, dimy taona ilainay. Ke oka tsika vahoaka boka am faritra, oka tsika ho tonga saina fa reo reo tsy tiandreo mahita hoe ha olo boka am faritra colonel boka am faritra atsimo na boka am io tsy tiandreo io, reo mitetika foana hoe ha raha vao olo boka am faritra tsy mety aminay, kindindreninareo anareo. Fa io tsy ambelanay colonel io, Mickaël io, io miaraka aminanay io, io miaraka aminanay, dobo izy dobo zay, mitsangana izy zay mitsangana, fa io tsy ambelanay, fa nareo mitetika nareo bory zany, indrindra fa nareo bory zany boka aty andafy aty, miteny hoe ah io colonel io ah, ah tokony manano ino, Tokony mitokona a manano fila colonel io tsy ambelanay ok azava tsara zany ok azava tsara ampidiro pory anatin'ny loha be nareo anareo borizano mitetika fa hoe a io colonel Mickael io io olo io tsy ambelanay io nanay eto atsika mifankahita eto io nanay io tsy ambelanay colonel Mickael io Fa nareo aza mitetitetika fomba fataonareo tsy manjary io, mila ataonareo apodipodinareo, apodipodinareo matetiky, hafa tamin'ny andron'i Zafy Albert, hafa tamin'ny andron'i Zafy Albert, fa ty Colonel Mickaël io tsy ambelanay, ok zava-tsara pory aminareo bory zany amboa lambo reto, ok zava-tsara pory aminao. Ravalomanana pory, Hery Rajao pory, ny Hajo pory, ny iza n'iza nareo borizany amboalambo boka Antananarivo reo, ok azava tsara pory aminareo fa fitondrana ty tsy amenay anareo aleonay miady poko ke fitondrana amen andesinareo anareo borizany amboalambo boka Antananarivo reo aleonay atsika hiady poko Fa fitondrana tsy ho azonareo anareo bory zany boka Antananarivo reto. Zaho Luc Hervé miteny an'izany. Fa ela loatra nanaovanareo cinéma nareo. Ela loatra nanaovanareo cinéma nareo. Anareo mitetika mila manambakana anay. Zahay boka am faritra a! Anareo tsy mihinana raha tsy zahay boka am faritra. Anareo tsy mihinana raha tsy taninay, harenanay boka am faritra. Zao tapitra. Zao tapitra. Andriamatoa Filoha pirenena Mickaël anao aza akadalaindreo am resaka polemique. raha ataondreo io. Ataovy asanao Andriamatoa Filoha, ataovy asanao ho hitan'ny vahoaka, anjaran'ny vahoaka no mitsara. Ataovy asanao fa anjaran'ny vahoaka no mitsara. Fa reto olo reto, reto olo reto efa ela zaka nataondreo io. Efa ela zaka nataondreo karaha Ravalomanana, Ravalomanana dadilay efa misy valo fandeha 80 taona fa 80 taona mahery ary izy te hilatsaka, izy te hilatsaka, anao dadilay tamin'ny anao nitondra anao mbola tanora fa zeo anao anao mbola anao fa dadilay ino koa zaka tianao atao. Kindindreny ty Ravalomanana pour ty koa. Anareo bory zany fitondrana ampelatananay boka am faritra. Tianareo tsy tianareo fitondrana ampelatananay. Anjaranay zeo io mi decide. Zay ro mi decide fa tsy anareo. Zay ro mi decide. Miomana pory. Ke anao colonel pory kindindreny ty. Colonel pory kindindreny ty. Colonel Patrick ty kindindreninao anao. Cinéma nao efa hainay. Cinéma nao tsy miasa aminay. Anao aza mbola nalaina nandeha Madagascar a, jeudi anao a, tsy ampy ata firy anao fa mipitika anao, mipitika anao. Ino ma antony nanatsorina pory anao kindindreny ty, colonel pory ty. Tss. A Madagascar pory ihany anao colonel pory fa tsy any France aty. Aty tsisy maha colonel pory anao kindindreninao anao Patrick. Any a Madagascar any anao colonel fa any France aty andafy aty miaraka miala am territoire Madagascar anao anao tsy colonel pory kindindreninao anao a. Zay aza kadikadilay porinao kindindreny ty.